Ry havana malala, am-pifaliana hatrany no ahazoantsika mihaona toy izao, mifampahery, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ihany koa, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ho anao indray amin'ity toloandro ity. Ho aminao ireny anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 8 Oktobra 2024, ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mandrenesa izao ry fihena rehetra, mihainoa ry mponina rehetra amin'izao tontolo izao, na ny ambany na ny ambony, na ny manankarena na ny malahelo. Ny vavako hiteny fahendrena, ary ny fieritretan'ny foko dia fahalalana. Hanongilana ny sofiko hihainoa teny aho, ary hanonona teny saro-pantarina ampiarahako amin'ny dokanga. Nahoana no natahotra amin'ny andro fahoriana aho, noho ny manodidina ahy ny haratsian'ny mpamingana ahy? Dia izay matoky ny hareny sy mirehareha amin'ny habean'ny fananany, tsy misy mahavotra ny rahalahiny akory, na mahazo mamehy an'Andriamanitra izay avony. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra. Ny fitsarana sy ny fiangonan'ny marina tsy hay nijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana. Ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalan'i Jehovah no sitrany. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Mpampianatra Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao, noho ny voninahitrao, fa Andriamanitra mahery tokoa Ianao, mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy ary miaro anay. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay ka afaka manavao hatrany ary manaiky havaozinao koa ao aminao Andriamanitra, hahafahanay mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany. Midera sy mankalaza ary mivonahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina omenao anay izahay. Mitenena Tompo fa vonon-kenanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Matio. Matio toko faha-18, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'izany ora izany dia nankeo amin'i Jesoa ny mpianatra ka nanao hoe, Iza moa no lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Ary Jesoa niantso zazakely anankiray hankeo aminy, dia nametraka azy teo afovoany, ka nanao hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miova ianareo ka ho tonga tahaka ny zazakely, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Koa na zovy na zovy no hanetry tena tahaka ity zazakely ity, dia izy no lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ary na zovy na zovy nandray zazakely anankiray aza tahaka itony noho ny anarako, dia mandray ahy. Fa na zovy na zovy no hanafintohana na dia indray aza amin'ireny madinika mino ahy ireny, dia tsara lavitra ho azy raha natonana vato lehibe fikisoam-bary ny vozony ka aletika any amin'ny ranomasina lalina izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very, tady hamonjy anao koa. Mofon'aina vakina tamintsika teo, Filazantsara araka Matio toko 18 andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina ry havana, dia tantara nananontanian'ny mpianatra ny amin'i Jesoa Kristy izay lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izao no navalin'i Jesoa Kristy azy, Ny lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny manetry tena. Ny lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny manetry tena. Hoy ny voalaza eo amin'ny andininy fahefatra, Koa na zovy na zovy nanetry tena tahaka ity zazakely ity. Fanontaniana miendrika fitiavan-tena sy fiavonavonana ary avy no niantefa tamin'i Jesoa. Mazava ny valin-teny tamin'izany fa ny fanetren-tena. Manetry tena ny zaza mahatsapa ny fahalemeny, ny fiankinan-dohany, ny fahatokian'ny reniny ka miandry azy, mihaino azy, manontany azy ary manantena azy. Toy izany koa isika ry havana. Raha te ho lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra dia mila miala amin'ny fitiavan-tena sy ny fiavonavonana fa manaiky ho malemy kosa eo anatrehan'ny Tompo ka miankin-doha tanteraka Aminy. Matoky Azy ary manantena Azy amin'ny zavatra rehetra. Koa aza mihevitra ho mahavita tena eo anatrehan'ny Tompo ry havana fa zava-dehibe ny fahaizanao miankina amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Lehibe amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia izao koa ny mandray ny madinika. Hoy ny andininy fahadimy, Ary na zovy na zovy no handray zazakely anankiray aza tahaka itony noho ny anarako, dia mandray ahy. Tsy ho tonga manery tena sy madinika eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy ny olona raha tsy onena sy tia ireo madinika sy manery tena. Jesoa Kristy ry havana dia tia ireo madinika sy manery tena, ka izay rehetra te ho lehibe eo amin'ny fanjakan'ny lanitra dia tsy maintsy tia ireo madinika. Ary ireo izay tia sy manampy ireo madinika kosa tonga lehibe eo amin'ny fanjakan'ny lanitra satria mandray an'i Jesoa Kristy. Koa raiso amin'ny fitiavana ry havana ireo madinika, tsaboy raha sendra marary satria ny fanaovana izany dia mitovy amin'ny mandray an'i Jesoa Kristy ihany. Raiso izany ry havana. Manontany ianao iza ny lehibe eo amin'ny fanjakan'ny lanitra? Dia izao, izay manery tena, izay mandray ny madinika. Ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny lehibe amin'ny fanjakanao Andriamanitra, dia ny manery tena sy ny mandray ny madinika, izay toetra ny zaza nentin'i Jesoa Kristy teo ampovoan'ireo mpianatra. Mivavaka aminao izay Tompo ô, ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonanay, Ianao no anavoanay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Mpivavaka aminao izahay, an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao, hanendry ny rofin'aretina sy ny aretina rehetra, dia ho sitrana. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampirezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Jesoa, Vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay sy angatahanay izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny rijorana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo an-kamoram-panahy anie ny Tompo, ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo, ka hameno anareo ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.